afaka mandroso eto izy. Tawary ny ray aman-drenitsika izay filompanorona ny FPVM sady ray aman-dreny eto amin'ny fitandremana Antananarivo dia efa nametraka ny tsodrano fa lasa naka ena kely satria fatatsika fa ny rapitso dia nomana ny fotoana amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo isika. Anatanteraka ny fanapahana n'izao mofomamy izao tsika nefa mialohan'izany dia hitodika aminao izay ray aman-dreny Parivola Mivady. Teo namena fitenenana isotra ny minisitra ny tompona ndraiky mpanjakana izay tonga teo fa ankehitriny kosa dia hitodika any aminao ny hoe makasitraka. Tena makasitraka sady zany tena makasitraka raha mandeha zany ny vahoaka an'Andriamanitra eny ao anatin'ny ady dia eo ilay iranao hoe andrasako eto. Mampiteny ny olona hoe andraso, tena andraso Jehova fa tsara miandry an'i Jehova. Raha sendra mivily ny olona dia eo ilay iranao ilay hoe ray eo mamelany elokay. Mampatsiaro ilay iranao ny hoe nanolo tena ho anao ao indray andro izay nananganako tanana fa homandraka izay kanefa raindray lavo. Fa nefa tohizanao amin'ilay iranao dia ny hoe modia ao an-tranodrainao fa ilay Andriamanitra ao tsy mba manosy-potanana anao. Sationany fotsiny ireo fa raha mandalo ady dia mitambesatra ny adi-panahy. Tena adi-panahy mahazo ny tsirairay fa reny hira rehetrarehetra ireny na dia tsy pastera renao mampibebaka olona mitondra ny olona mandrakariva ho any amin'ny fiainana mandrakizay anatona an'i Jesosy. Andao te afatsika mafy be ny ray aman-drenitsika Parivola ao anatin'izany. Miarabanareo mivady sy ny zanakareo mafinaritra be fa tsy ho an'ny CFF farery koreny fa ho an'ny vahoaka an'Andriamanitra rehetra. Malona antsika izao mofomamy izao tsisy teny be tabe olona saina 5-30 taona izany raha zaza voateraka efa mety mananjanaka maromaro ny 5-30 taona ary raha efa lehibebe efa fotsy volo izany ka dia miarahaba nareo ho tapahana ny mofo ny antité rehetrarehetra izay ho atomboko ny ray aman-dreny eo anivon'ny Braofobe no anapaka voalohany an'izany mofo mamy izany dia mamangataka nisy olo tena Braofobe izay tonga eto mba hitsangana no hitany rehetrarehetra fa zany ray aman-dreny Parivola izany amin'ny FPVM ray aman-tsolo. Ao ny ray aman-dreny Braofobe mba mijoro aloha miaraka amin'ny fanotriny eto. Io ny pasteur Yantra, trésorier général, ao mba mitsangana kely ny contrôleur général, ny pasteur Laura dia eo isolo tena nay rehetra ao amin'ny Braofobe anapaka izao mofomamy izao ny vice-président ny FPVM makasitraka tompoko dia meko anao vice-président ny fitenenana. Eny tompoko andidin'izao mofomamy izao ary tsika ho marika hita maso ny amin'izao jobily fankalazana fa 5-30 taona izay namorona ny Andriamatoa Parivola hira tao anatin'izany chorale indrindra eto amin'ny Fobentananandrano izany. Araka ny fombatsika moa araka ny tena soratra masina raha teo hoe izay rehetra ataonareo izy na amin'ny teny na amin'ny asa dia ataova amin'ny anarako izany ka hitsangana antsika rehetrarehetra aloha hiventy hira hoe ry Jesosy mofonaina ataontsika izay zay vao antanteraka ny fandidinana mofomamitsika ry Jesosy mofonaina.
ry Jeso fonaina sy ranona nako ianao no mahatony izay filany fo ianao no mahavoky ianao no manome izay iriny foko dia sambarame ry Jeso fonaina sy ranona nako ianao no mahatony izay filany fo. Vavaka sika miantso ny anaranao zay Jesosy satria araka ny teninao mandrakariva hoe sy rehetra ataonareo na amin'ny teny na amin'ny asa dia tsy maintsy atao amin'ny anarako izany. Ko amin'ny anaranao no andidina izao mofo mamy izao ho marika hita maso mihitsy fa ianao Jesosy Kristy Tompo, ianao ny tena mandidy sy manapaka ny fiainanay zanak'olombelona tsiraray avy, mandidy sy manapaka ny fiangonana, mandidy sy manapaka koa ny fiainan'ny sampana tsirairay avy. Ka izay teny rehetra laoka ny vavan'ny mpanomponao tsiraray izay solitena ihany anapaka n'izao mofo mamy izao dia marina ho avokoa ho tanteraka aminay rehetra izany teny izany, indrindra ho an'ny tompo pety androany dia ny mpanomponao Andriamatoa Barivola mivady mianakavy. Sotra Jesosy amin'ny anaranao nangatana izany, amen. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo lohan'ny fiangonana, amin'ny anaran'ny ray aman-dreny lehibe pasteur dada Andrianatoany Jean Josefa izay filoha-mpanorona ny FPVM maneran-tany, amin'ny anaran'ny profo Bea no anambarana amintsika rehetra hanapahako an'izao mofo mamy izao ho tanteraka amin'ny Andriamatoa Barivola mianakavy ny tenin'ny soratra masina hoe ho tahiko anao hatramin'ny taranako rehetra mifandimby. Amen. Isa zao? Fifazana? Isa? Ianao? Ny manaraka tsara angamba mba miaraka eto daholo reto solitena amin'ny brafobe reto miaraka manapaka mofo eto. Mandroso ary tompoko. Mandroso ray aman-dreny. Mahazo mipetraka ny fiangonana tompoko. Amin'ny alalan'ny staff na ny brafobe ny sampana sy ny tanora ary ny asa fampandrosoana dia manapaka ity mofo mamy ity mba rahasoa indrindra ho vita ny firana FPVM ka nana ny firanantsika manokana isika. Sotra tompoko. Amin'ny anaran'ny brafobe fifoazana FPVM no hitsofana rano amin'ny Rahalahy Barivola mianakavy hitombo fahasoavana mandrakarivany nareo mivady sy ny ankonanao mandraka. Amin'ny anaran'ny pasteur Dadarandrina Tsoandro izay eto amin'ny lehibe ny fitandremana Tanànandrano
ny braoan'ny fiangonana rehetrarehetra ny RFRT no itsofana rano anareo ray aman-dreny manjehana mandrakariva fa fitaovana mahomby eo ampelantanan'Andriamanitra ianareo ny fitondrana ny anarany ary mbola hitona olona maro ho any an-danitra. Amin'ny anaran'ny CFF no andidinan'ny ity gâteau ity ho iray mandrakizay ny CFF sy ny chef de cœur Barvola ka vita asan'Andriamanitra lehibe ho an'i Jesosy ahatondra fanahin'olona maro ho any an-danitra isika. Eny ary amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy velona avy ary Nazareta, amin'ny anaran'ny Dada ary Andrenataon'i Jean Josefa, amin'ny alalan'ny fitandremana reny ny tany nanan-drano ary amin'ny alalan'ny fifoazana eto tany nanan-drano nisy lokotena andidiko an'izao gâteau izao dia mitsodrano any ray aman-dreny Barvola sy ny ankonany mba tena iroborobo be ny talenta izay misy ao aminareo mianakavy ary hitaona olona betsaka hiakatra ny an-danitra fa ny an-danitra no fetra tsika rehetrarehetra. Sotra. Amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy Tompo, amin'ny anaran'ny firaisan'ny sampana sy ny sampana 12 eto an-taninanandrano no iarabananao rahalahy Barvola sy ny ankonanao natsajo ny 530 taona mitombo talenta indray amin'ny taona manaraka rehetra voninahitra Jesosy miraso sotateraka tompoko. Dia misaotra antsika rehetra vita ny fanapahana mofomamy dia atolotra ny tompona andraikitra ny fanohizana ny fotoana makasitraka tompoko. Sotra tompoko, sao tsika dia iroso amin'izay amin'ny fanolorana ny tsodrano ho an'izy efa mianaka. Ho fandaminana satria maro dia maro tsika nefa ny tsodrano dia ho ateritsika eto anoloana eto. Dia ao ny diakonina Piara aman-dreny CFF no hitondra hitarika ny fandaminana an'izany procession tsodrano izany fa ny ray aman-drenintsika atao amin'ny profibe sy ny mandeha meloa dia manainga antsika ray aman-dreny diakonina Piamba mailamelaka kely tsika fa efa mandroso dia mandroso ny fotoanantsika mba ho tanteraka hatramin'ny farany izay rehetra ny kasaina. Sotra tompoko. Azafady tompoko, rehefa tonga eto tsika dia tsy mandray tanana, tsy mirary soa fa ny fitoerana firarian-tsoa araka ny efa nazavain'ny namana teo dia efa natokana ery ariana ery azo sary ianao azo feo ianao voarakitra ho an'izy efa mianaka ny firarian-tsoa izay ataonao eo fa lava be ny fotoanantsika raha mbola etontsika no mirary soa dia mankasitraka indrindra tompoko sotra tompoko.
miakatra ety azafady lantony talanto ho antsika izay mbola mitsangatsangana ny ariana any fa tsy nahazo toerana afaka mandroso aty aloha ety fa efa maro ny olona efa lasa dia azontsika fenona ny toerana ety aloha. Ao anatin'ny fanolorantsika ny tsodrano dia misy sanganasa mibary vola anankiray irainay miaraka amin'ny izy miravavy reto madame Yaingo namana tao amin'ny Amafa, madame Lanto namana tao amin'ny CFF dia hiaraka ikalon'izany izay mba fanomezana fahafaham-po ny mpamorona azy.
Mivava mangiacariviana, bazzi wazuni bakampana, fafiana tsamba tirai vava, numiantiawandanitra. Vava azame turerakiana fa huavinyandandrasana sanyaretana piti karanamnaletide anjanja la Jerusalema bauva safowachawaisiwana ramahali chaisije katsinyaramira mihifadhiyopyanambara fakakireni farani kavala kayani usara yacheanamiyariti kabuyawembambivava Shamitulekirana, Fabuavinyadrakashana, Sanyaretanotiti, Kadamyaritide anjanja, Jerusalema vauva, Safovachawaisiwana, Amahari chaisije, Katsinyaramira ikinze sosiyataka sanapakani fyanana bayijani ulai pasaka isaira nwasiwana kabuya wembambibaba ashamitulerakiana Wavinyandantaisana Sanyaretanopiti Kalamyaretide anjanja La Jerusalema pauva Safovachawaisiwana Rambahari chaisije Katsinyaramira tsy haiko ny angina hono misy mangataka ny kanto.
tolotra azafady eo tolotra iny tolotra iny tsy haiko ny andina Batunga lay famonjy nazagnandraindray koatry izay Jesosy nanakito daliaka mavesatra Tsinkinyangina fafaly ao rito Ufa adese Savany sitaka teo ny raomy Atao farese Batunga lay famonjy nazagnandraindray koatry izay Jesosy nanakito daliaka mavesatra Lay aditsany izay mandreraka aina teo e Nanjary hira-pifaliana nandravatoreo Fafantatry miray toko izay asoa Na dia rindrany aroko Tsisy mampanahy Ainy mampitony ny rivo mahery ty e Signorabatrabatry izay manebana ty e Koa menaroa atoky zahay miray Visa miankinaminao Tina mandry farisay Fafaly ao rito Ufa nandrese Savany sitaka teo ny raomy Atao farese Batunga lay famonjy nazagnandraindray koatry izay Jesosy nanakito daliaka mavesatra Sarotra natolotra eo anao ry tompo mahery Fanampitombony finoana izay mbola kely Ny fitambananao ny fiainanay Trizay Ka tena sambatra tompo Ravo mampanahy Visa miankinaminao ny tsy mahirere Fampananana ray tiaika tsy mety vere Kotsaky ny agninamin'ny zany ny tompo Za tena tsara antoka izahay mpanompo Andremandra mifatsary ilay Jesosy Andrilay zay mpamonjy reo gosy Sakarefa mba mitanondrikinye Nafalina manala ny akivine Andremandra mifatsary ilay Jesosy Andriamanitry zay mpamonjy reo gosy Sakarefa mba mitanondrikinye La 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 Sekunangina fafaly ao rito Ufa adese Savany sitaka teo ny raomy Atao farese Batunga lay famonjy nazagnandraindray koatry izay Jesosy nanakito daliaka mavesatra
Angatahantsika amin'izay izy efa mianaka hidiny ery ambany ery fa efa tonga amin'ny mbola akasary ao ary. Ao mipetraka aloha mea. Akasary ny aloha vetivety mea azafady. Eme? Ao aorianan'ny fakantsary izy efa mianaka sady mandeha ihany ny fakantsary dia alefa fanazavana fotoanantsika. Mizara 5 ny fanolorana an'izao antsatsirantsika izao. Rehefa vita ny fakantsary dia mahazo midina amin'izay izy efa mianaka. Sao dia mangataka ny filoha-lefitry ny antoko-pira CFF Rakotondrambonina Henri-tsika iroso amin'ny fanolorana ny hira. Mangataka anao Zoky Henri mba hiakatra ety fa hanomboka amin'izay ny antsakirantsika izay efa andrasan'ny olona tokoa. Eny ary tompoko lasy tompoko vavy dia faly miarabantsika tratran'izao asaramanitra eto amin'ny fiangonantsika izao miaraba manokana atsika vahoakan'Andriamanitra izay tonga manatrika eto fantatray fa be dia be ny avilavitra isorana be dia be nareo. Miaraba ny biraon'ny fiangonana sy ny birao fobe ny tompona ndraiky eto anatin'ny fiangonana amin'izao fotoana zao miaraba nareo zahay ary indrindrindrindra koa miaraba nareo efa mianaka. Nareo efa mianaka izay tompon'ny fety androany 5 taona niarahana tamin'ny fideranan'Andriamanitra. Aleo aloha mba atsika teka mafy be amin'izay zavatra izay saotra tompoko tsy ho lava taria fa ny fantatro androany dia zao hoe hatramin'ny fotoana izay niarahana reteto tamin'izay tamin'ny roa izay ny tena andrasanareo fantatra dia ilay hira mibarivola. La hira mibarivola izay tena manoritory fo manoritory fanahy nefa mampitsijaka ihany koa dia ho ataontsika izany amin'ity takarivo ity tsy ho lava resaka be satria mbola be dia be reo namana rehetra izay mbola iresaka eto ny nay miaraka foana sa ahoana ray aman-dreny barivola miaraka foana tsika isan'andro san'andro dia aleo mba tsy ho lava resaka fa aleo mba reto namana reto mbo iresaka fa andaontsika anaraka n'ilay hira mitondra ny lohateny hoe voady mandrakizay. Zay nataony oranga io voady mandrakizay amin'ny fanomponan'Andriamanitra ary raha miteny izy isan'andro san'andro mampita ny hafatra aminay dia zao hoe ny nahako rehefa vita ny asako ato amin'ny CFF dia alain'i Jesosy dia mino zay fa tsy zao 5 taona zao ihany fa mbola tratra ny 7 taona 7 taona 100 taona saty zany ndao ary voady mandrakizay iarahantsika amin'ny chorale fobe FPVM na ny CFF.
Sakura, nilai nanji ama
Kokoa raha Barivola, président-ny F7 any, fifaliana lehibe ho any miarabanao a, nahatratra ndray a, izao fa 5-telopolo taona namoronanao hira izao. Araky ny efa rehatra amin'izay a, ny lanja ny hira nasehoanao teo anivon'ny fiangonana misy antsika. Ary tsapa tokoa fa mitondra aim-panahy ho an'ny vahoakan'Andriamanitra, mitondra aim-panahy amin'ny anatin'ny sampana izany hira noforonanao izany. Ko manoloana izany famoronanao ny hira izany ao anatin'ity fa 5-telopolo taona ity a, dia fifaliana ho ahy ny miaraba anao, fifaliana ho anahy ny miraso anao mba hatanteraka ny asa nampanaoviny tompo anao amin'ny ho avy. Ary engany le fanahin Jesosy Kristy tompo izay efa ao anatinao no hitady-dalananao manjakariva azotsika mitory ny filazantsara voninahitra Andriamanitra. Dia raso anao tsy ho anao rery fa ho anao sy ny ankohonanao ny amin'izao fankalazana ny jobily fa 5-telopolo zao. Dia tahiny tompo ray aman-dreny
mombanao mazaka eo amin'ny Jesosy Kristy tompo. Amizao fadimy amby telopolo taona ahatsiarovantsika ny namorona ny barivola ny hira izao dia fifaliana hoay pasteur Randrena Solomira fanomezana zay mpiara-miasa aminao rahalanao intsio no mitondra teny firarintsoa mitondra teny fiarabana fifaliana ho anay fifaliana ho ay manokana ny manatrika sy miara-miombona aminao amizao fadimy amby telopolo taona zao. Tena manana ny FPVM manana anao, manana ny kristianina manana anao satria dia tena hoe tononkira mambabo foa aingam-panava ny an-danitra tokoa no entinao mamakivaky ny fon'ny olona rehetrarehetra nampahery olona maro be tao anatin'izany napitraka ary indrindra toro-teny velona izany ka dia mbola mampahery anao Ray Aman-dreny Barivola ny am'izao fadimy amby telopolo taona zao. Teny n'Andriamanitra zay hoentiko ampaherezana anao amin'ny Salamo 100 ny 5 manao hoe manompo an'i Jehova amin'ny fifaliana dia mirary soa hitombo talenta hitombo fahasoavana ne ianao ity le vazivazintsika kely Ray Aman-dreny raha toa ka mbola misy ny dingana fahatelo amby tandrina ka mbola ianao mpampianatra hiranay dia tsy anao tsy anatra tsoro zay raha tsy lasa mpitandrina ianao. Tainy Jesosy Ray Aman-dreny Barivola. Eno dimy amby telopolo taona no namoronan'ny chef de cœur Barivola hira. Hita tao anatin'izany ny hira fangatahana fofonana fibebahana amin'Andriamanitra ny fitalahoana amin'Andriamanitra mba azahoana fitahiana ary ny tena navesa danja tao atan'izany ihany koa dia ny fideranan'Andriamanitra zay makotrokotroka ary dia betsaka ny olona resy lahatra tamin'izany rehetrarehetra zany ka nanolo tena ho an'i Jesosy. Fiaraha-miasa niaraka tamin'ny CFF zany fanomezam-pahasoavana lehibe nataon'i Jesosy nomeny Jesosy anao zany Barivola dia marina tokoa ny teny fanevanao milazany hoe misaorany Jehova ary fanahy io ary zay rehetra anaty io misaorany anarany masina omeny anao hatrany fanahy masina mbola ahafahanao mikaroka foana mba hafaly an'i Jesosy zay mifidy anao avory olona marobe anao ho tonga any an-danitra any amin'ny alalan'ny hira izay efa nomeny ho fanomezam-pahasoavana nomeny anao manokana. Miarabantsika rehetra ny anaran'i Jesosy dia miaraba ihany koa ny Ray Aman-dreny Barivola amizao nahatrara ny fadimy amby telopolo taona nanehoana ny talenta teo amin'ny famoronana hira izay. Zava-dehibe io mason'Andriamanitra zany Ray Aman-dreny Barivola ary maro dia maro ny fanahin'olona no vonjen'i Jesosy tamin'ny alalan'ireny hira rehetra no foronao reny. Raha tsy teny afa-tsy ny tenako manokana dia raha vao mihira ny hira no foronao dia ditsoka foana. Zay moa no filazanao azy rehefa mpamiresaka tsika hoe ditsoka ny antony dia zao hoe voakasika ny fo rehefa nitononkirany Barivola zay no iraina. Dia mirary soa manokana ho anao Ray Aman-dreny Barivola mbola ho ampitomboin'Andriamanitra mandrakariva ny fahasoavana sy ny talenta zay fanomeny anao ary mbola hatratra ihany koa ny 5 amby telopolo taona manaraka any amin'ny 70 taona ny Ray Aman-dreny Barivola any zany dia mbola ao foana zay le talenta famoronana izay ary ny Andriamanitra zay vavatsika ihany koa moa dia Andriamanitra mpamorona. Ka eto Ray Aman-dreny Barivola mba meten'Andriamanitra kely anankiray mbo firaritsoa anao ho an'ny ankonanao ihany koa satria tena zava-dehibe zany hoe Ray Aman-dreny manana talenta izany. Atao amin'ny Salamo 7:20 dia ny 5 sy ny 6 Ray Aman-dreny Barivola mba ho anao manokana zay zao ny soratra masina hoe hitahinao avy any Ziona ne Jehova ary faly hitan'ny fahasoavan'i Jerosalema ne anao amin'ny andronao rehetra. Ahitany zafinao ane anao izy izy dia fiadanana ane
ho aminao ray aman-dreny Barivola. Nosoloko hoe ho aminao lay Israely satria fantatro fa ho tahaka ny Israely miko ianao ray aman-dreny Barivola. Maro be ny zanakao ara-panahy dia nandray fahasoavana avy aminao avokoa reny rehetrarehetra eny tainy Jesosy ianao mitombo amin'ny talenta sy ny fahasoavana. Sao dia asaitsika ndray aman-dreny mpitandrina jato ny rinina randray mampiadana avy eo amin'ny FPVM manjaka ray maritra mivavaka hanolotra ny hira manaraka. Mandroso ianao ray aman-dreny. Misaotra tompoko tay Jesosy daholo ya misaotra Jesosy tsika ny amin'izao fotoana lehibe zao ary mitodika manokana atao amin'ny ray aman-dreny Barivola mivatsy ny ankonany men Jesosy an'ity fotoana lehibe anankiray ity. Miarabanareo zay miarabanao manokana ray aman-dreny Barivola mirary ka mirary mbola hitombo hatrany lay fahasoavana sy talenta efa napetraky Jesosy ao anatinao anatadiranao ny asan'Andriamanitra. Raha ny anarany dia tsy mba napoizina mihitsy satria na izara dia tamin'iny vao nafantatra ny anaran'ny ray aman-dreny Barivola hoe Randrianaivo Bruno dia ohatra ny lasa ny saika fa maninona raha tsy natao hoe Naivo ny anarany na natao hoe Bruno fa natao hoe Barivola na misy surnom an'izay koa ataon'ny CFF hoe dada zay ny ankizy zay fa manao en'le izy dada be dia tsy gaga loatra satria misy talenta nomen'Andriamanitra anao ray aman-dreny Barivola zay tsy levona mandrakizay satria nampiasainao lay talenta nomen'Andriamanitra anao dia zay talenta zay no antony navorana zao vahoaka an'Andriamanitra be dia be tahaka an'izao be dia be ny manao ataoko hoe manao hetsika na ny atao amin'ny 4e étage fa sarotsarotra no mamena an'ity fa ray aman-dreny Barivola atao hitehika ho an'i Jesosy tena raha ohatra ka any amina toerana hafa dia hoe guichet fermé ny 4e étage vokatra zay le talenta nomen'Andriamanitra anao zay dia misy hira anankiroa reto aloha zay sangana san'ny ray aman-dreny Barivola ary mahafinaritra be satria raha ity hira voalohany ity nomeny lohateny hoe ampy zay dia mitantara tahaka ny fiainan'ilay zanakadala izy. Zanakadala zay ohatrany variana tany amin'izao tontolo zao fa rehefa tonga ny fotoana zay nahatongavan'ny saina dia niverina noto tao amin'ny dadany niverina noto tao amin'ilay Andriamanitra zay pahary atsika tsiraray avy ary ny hira faharoa dia hoaiza moa isika tsiraray avy zao na hoaiza na matanjaka be anao androany na manam-bola be anao androany na milaza ianao fa tsy mila ny Jesosy zany fa mahavitany Andriamanitra zay mety tompoko mahavitany volako dia teteny aminao fa na hoaiza ianao na hoaiza tsy maintsy eo amin'ny Jesosy ihany batra mesure zany asa aloha na dia ho tafavoakana izy ity dia ho tanterahana soamantsara mihitsy miaraka amin'ny pasteur iraka Erzo ratsy andavana ary misy ihany koa fanatotra mandona fo zay mijoro eto anoloantsika eto raha matsiara anao na aneriana be anaraka ianao hoe voadona ny fonao dia miazaka zay ianao miakatra eto anoloana eto ary-tsay ho an'Andriamanitra dia solon'ny fonao zany dao azy. Sana
Oh
rehefa ao anatin'izany tononkira izany ianao a dia mahatsapa ny kasika Andriamanitra. Misy fotoantsika zanak'Andriamanitra io velan'Andriamanitra mihitsy a ohatrany hoe tapidalaka le tsisy antsapazanao intsony. Ny olona mba antenainao mamonjy anao totry ny alanao. Ny dokotera zay neverinao fa tena fara tapon'ny fahaizana mety efa niteny taminao hoe tsy vita intsony ty. Zay ny mahatonga le tononkira teo ny tena hoe hoaiza moa hoe ao amin'i Jesosy any ao an-trano no ananatsika antoka ho tafavoaka amin'ny zavatra mety atrehintsika tsiraray avy. Nisy filazana teo mahakasika an'ilay flash diska sy ilay boky-kira zay be dia be tsika ny nangataka mba naniry anana an'izay dia tsy ampy aloha zany natota fa mampanantenantsika izy ireo fa dia hikarakaran'izay aorinan'izao fankalazana na aorinan'ity ilay hetsika zay tanterahana androan'ity dia inona fa isy zay boky-kira kely mirakitra ny hira ny ray aman-dreny Barivola sy ireo flash diska izay efa mba nidradradradraitsika sy nangatantsika tsiraray avy hatrany amin'ny onjam-peo any. Amaranako ny anjarako reto hira anankiroa reto hazo ty hazo fijalia somary natao tamin'ny teny avy any atsimotsimo avy any izy ty. Minao fa avy any any koa ny klipin'izy ty zay nitanterahana izy ireo ny hazo fijaliana dia mampitodika atsika somary mandinika kely sy misaina ny tany Kalvari fahiny zay no entiny Jesosy. Jesosy dia tsy mba nanota sady tsy nahalala ota fa nomboana tamin'ny hazo fijaliana ary nasaina nitondra ny hazo fijaliana. Dia tahaka an'izany any koa isika tsiraray avy. Raha ianao ilay anisan'ilay mitondra n'ilay hazo fijaliana dia mahereza aza anapahana fiteninay foana zay hoe aza anapahana fa ny hazo fijaliana hoentinao mety tsy pasteranjato mitondra azy fa ianao zay. Ary matoa zany no foronina dia tena ny aina ny mpamorona ny aina ny mpanoratra hoe tena mahatsiaro izy mitondra ny hazo fijaliana fa eo izy io mbola mijoro mandrakandroany. Andao mba hitehaka ho an'i Jesosy tsika ho voninahitr'Andriamanitra ny tehirizany an'izany mpanompony zany. Ary ny hira anjarako farany dia hoe hevery ihany oralahy hevery ihany ny hafaranao mandalo zao fiainana zao fitopolo taona na valopolo taona raha tahinika mateza fa raha mbola misy ny andro an'io andrenesanao ny fitorinan'ny filazantsara na amin'ny hira tahaka an'izao na amin'ny fomba hafa maro isan-karazany aza mba ho isan'ny mpaniratsira fa maneke an'i Jesosy tompo. Nisy ray aman-dreny anankiray zay mpitaiza kalanoro mialatsiny fa somary teneniko eto mihitsy zany mpitaiza kalanoro ary zany tena ny rere fatratra nilaza ny tenany mihitsy ary nitarongana tao amin'ny daholo ny olona fa ndray andro ranga tena nanompo sampy io rehefa tsy nahatanteraka ny fanambo zay natsaony reto kalanoro reto nataony satria rehefa nandeha teny moa izy ireny dia mefarany amin'inona ihany nefarany mefarany amin'ny sorona ary dia rehefa nangataka ny zanaka zay tiany ray aman-dreny ty mihitsy ireto kalanoro reto dia rehefa tsy nanaiky ilay rangahy tonga dia novonoany ireo kalanoro ireo io rangahy io. Ntikany tsy mahavonjy atsika zany reny zavatra rehetra tompontsika ireny fa everony farany everony farany fa tsy maintsy andalo fitsaran'Andriamanitra isika tsiraray avy. Hira roa avy hatrany amaranako ny anjarako ty hazo fijalia everony farany sotra to.
Tena
ampifaliana sy ampitsikitsikina no iarabananao natratra ny fa 10 taona namoronana hira 10 taona zay tsy hoe namorona fenamorona fa 10 taona taona fanahan'olona maro nampahery fanahan'olona maro dia isaorana anao manokana zany ary mbola ampaherezana anao koa mbola tratra ny 10 taona manaraka mbola ahafahanao mampahery ny fanahan'olona maro be dia be zay mbola ametrahan'ny tompanao ao anatin'ny choral CFF aloha ary indrindrindra koa amin'ny fiangonana maro zay miaino an'izany izany ho voninahitr'Andriamanitra dia mahery izy indrindra Baivola zay manohana anao foana zay miaraka aminao foana ary zay dia miangoka sy miaraka mitorony filazantsara amin'ny vokatry ny asa zay nataonao ho an'ny tompo ary irinay dia zao hoe rehefa tapotra ny fotoana zay tsy maintsy elany ety andray satroboninahitry ny fiainana ianao miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo dia efa nifidy sy niantso anao mahery izy indrindra Baivola Biasa meraba ani Ray Aman-dreny Randrianaivo Bruno le magnifique
andehanay Vokrino ray aman-dreny Barvoly izay nisan'ny mpianatra anay tao amin'ny toeram-panofaana mpitandrona amin'izao fankalazana ny 5 taona zany namoronanao izy zao dia mirary soanao indrindra ny tenako manokana tena faly izahay maheno hiranao rehetrarehetrarehetra tena mirary soa indrindra ray aman-dreny ary dia ianao dia anisan'ny tena modely amiko amin'ny famoronan-kira be dia be ny zavatra niraisiko tany aminao dia mino aho fa andrena Andriamanitra ny anomeanao fanomezam-pahasoavana tsara tena ny tsara indrindra ao anatin'izany fiderana izany be dia be ny hiranao fa ny anahy zany tena nahakasika ana reny le hoe ry velona tany molia raha eo mamelany iny le anankiray iny tena tiany anao iny tena tsoko mihitsiny dia za vonona foana hiara-miasa am'izay azo atao rehetrarehetrarehetra fantatro tsara ianao anao tena sarotony mihitsy ary tena ianao zany tsy masika fa sarotony amin'ny hira fa mirary soa indrindra tena mirary soa tratra ny 100 taona namoronana-kira dia zahay pastera dia mirearea manana anao na mpianatra anay sosony tsara indrindra dia hotahin'Andriamanitra manokana na ianao sy ny adonanao dia mino koa fa ho lasa lavitra eo ny asa faripony tena fanindreko ray aman-dreny Barvoly dia lasa pastera ianao amenona hoe sotra tompoko Tompo ho aminao rahalahy Barvoly sy ny ankonanao amin'izao fankalazana ny 5 taona namoronanao hira izao dia mizoreto ny tenako miarabanao aloha voalohany indrindra faharoa manarakaraka an'izany dia mampahery ianao ihany koa amin'izany fihazakazahana izany ary misoran'Andriamanitra lehibe hoe anisan'ny fitaovana lehibe anankiray izay nampiasain'ny tompo amin'izany asa fitoriana ny filazantsara izany ny zavatra tena mahafinaritra dia izao hoe ny mpamorokira dia na rehefa mavorokira izy dia na izy anaiza toerana misy azy na mety tsy mitorokory ary izy fa mety hoe misotra ny atrano ary dia ny hirany manakoako maneran-tany ary maro ny olona ny mandre zany tononkira zany misy nireraka dia mahery misy ny marary dia sitrana ary maro ny olona nandray fampahirezana tamin'ireny tononkira-panahy reny zany tena zava-dehibe zany sy foana tsy akory ny fikelezantsika aina rahalahy Barvoly fa reny tsy maintsy misy valiny avokoa reny Andriamanitra manakare-pahasoavana no andrasantsika raha olona no antenaina mety reraka mety givy antsika fa zao Andriamanitra tsy manadino ny asa rehetra zay nataontsika dia mitsodrano anao mba ho lasa lavitra noho ny tany aloha masanatr' ihany koa amin'ny asa rehetrarehetra zay tanterana dia ho tanterahany tompo aminao ingeny teny hoe tsirony tany sy ny andony lanitra no arotsany aminao sy ny ankonanao raha za manokana tena betsaka ny zavatra azoko sy hovaraiko tamin'ireny tononkira-panazy nomenao reny ary nampahery meny Jesosy anao moa zany mazava ho azy ary tena nampahery reny dia zany indrindra ny tsofana rano atao hoe irariana soa anao amin'izao 5 taona lasa izay mba homen'Andriamanitra mihoatra lavitra ny teo aloha ho fitaovana mahomby indrindra eto ambonin'ny tany amin'izany asa fitoriana ny filazantsara zany mahireza dia hotahin'i Jesosy rahalahako sotra to Merabanao zany Barvoly nahita le ataon'roy tavela ty Antananarivo fa mbola mazaka si bémol tsika fa za matahotra eny zany vazovazo zany foana fiarahantsika tamin'izay dia mirary soa indrindra sapana kely moa ny lasany rehefa nandeha nifototra fa dia nifototra ray ihany dia no tonga ny an-tanitra koa no zava-dehibe fa dia mahafinaritra zao hoe mankalaza ataony zanao dia hotratiny ela indrindra indrindra dia eo ny sika ny andahy mankasitraka
Zao dia raisitsika mpitiavana indray amandray mpitandrina erzora tsy andavana avy eo amin'ny FPVM famonjena akadimanga mandrosoa ianao ray aman-dreny izy indray nanolotra ny ray efatra manaraka. Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Mamerina ny rahaba atsika indrindrindrindra ho an'ny ray aman-dreny Barivola, coach, professeur, bokosy, meditanty, manja ny vadina, zanany roa lasivavy, ho any an-dafy daholo ireo, tsodrano zany dia mirary sy indrindra amin'izao jobilinao izao namoronana hira 5-30 taona. Tsy azatsika lavabe tsony fa efa enina ety le ako ny tenenina reo lavabe amin'le fo kely dia mirary soanao mitafita amin'ny ambony indrindra dia meko tsy ambaratelo ianareo no mahatonga ny ray aman-dreny Barivola naomby takan'izao. Ny akamaroan'ny tononkira ny ray aman-dreny Barivola fampiresaka izahay dia zavatra niainana, zavatra tena niainana, dia asa izay tao anatiny izany tamin'le hira hoe ray ao mamelany eloko, taizainao tao ampivony tao izany, aleo tsy ho tanterana le fa enjana be ny tonon'iny rehefa nisy fotoana mivoaka izany dia aleo tsy tenenina fa mankasitraka tompoko tena za manokana dia tena chapeau. Ny tononkira ny tena mampisapo ana amin'ny ray aman-dreny Barivola ary mirary soa dia mangataka ny CFF rehetra 700 nareo. Raha pitsy zany mira ny 7 nareo reo zany mira ny 7 daholo etsangala ny tana zay ho avy raha pitsy. Zany problème chef de cœur le ohatran'le niteneniko teo. 700 zany mira raha pitsy etsangala ny tana zay ho avy. Andriamanitra zay ngely asan'Andriamanitra fa tsy rehefa jobily any vao tonga ahy. Eny tompoko vazivazy ihany zany reto misy ray efatra avy hatrany tsy misy asaraka ahy aminao ho any an-danitrany ny tanorazanay dia moli ray aman-dreny Barivola tsy mahazo mibata renao androany. Zay ny cadeau omenay anao, tsy mahazo mibata renao fa raha pitsy ianao mibata raha foana tahity Jesosy tompoko. Vavary. Si mamera tere, mina au di fu. Diretta salve pakafi, umandulu aku. Kita lecha problema buku, kama tu sapa disu. Sia yang defana fita dire. It
aiza didinana sakaiza atetana arina aveuana sudina famatisana kaiza esojavitaiza andesotatarina bahana vaumidina Irano basuna deu fafani ira sempre não terá enganjani Isa deu tabene fiatani Ita tukukuana tamechani Kea kapucha loa Kea kapucha loa Kera kapucha soa Kea kapucha loa Kea kapucha loa Ikera kapucha soa Não terá enganjani Isa deu tabene fiatani Ita tukukuana tamechani Itimani fiaina na deu venu na iana Sesosi na nekitara nuitu kunganjena Ira na nuwasawanza Ira kumanakoha Ira bunzike fakati ampunina Ira nubasuna deu fafani Ira sempre não terá enganjani Isa deu tabene fiatani Ita tukukuana tamechani
eviteza mulia. Pamunzi faiera che vauro pamunzi sente sinna caccia tu ya tani se fenu fauri hajane jani muli ama munze ani pamunzi faiera che vauro pamunzi sente sinna caccia tu ya tani se fenu fauri hajane jani. Zunau tamai Humukutse anauka angai Timisi azuitukia eti Tivola kwa mina wali umulie Sayarwa zunau tamai Humukutse anauka angai Timisi azuitukia eti Tivola kwa mina wali umulie Etsaka ny varovola, etsaka ny noforonina.
tsy hitako tantarany ato misy fa tena be dia be nampahery na nitona ny fo na faly fianakaviana na faly foko manokana dia tsy nafoan'izany amafy CFF zany mihitsy hatramin'izay hatrany andravaky fihavana fa reto misy lohakira na titre hira izay nataonao modia tena tianao andrasako eto aty fanahy dia raha io misaotra anao ny fiainako be da be ny azo tenenina fa niranao rehetra tsy akanavaka tsy avahana fa nialan'izany hira rehetra zany dia mitondra fitahiana mitondra olona anompo an'Andriamanitra amin'ny fiainana ka ninina sy sedra mandalo efa mandeha tombokirana fena mizika fotsiny ary maneno dia efa mankiritsina mihitsy ho fo izay indray le fiona izay le hira dia ny tompony manao mandrakariva ary raha mahitanao faneny an-dalana isan'andro dia manana ray aman-dreny ary mahitanao koa mampianatra ny mpitandrina ao ambony eo dia mahafaly sy mandona fo mihitsy hoe anisany fidian'Andriamanitra anao satria efa fidian'Andriamanitra anao anambarany hevina amin'ny alalan'ny hira ka ny tompony hoe tsy afoy anao tsy asaraka anao feon'ilona mandrakariva anao fa mimolotra ao entina oderan'Andriamanitra dia mamy foana voaka ny molotra ao entina ambombana fonay avy amin'ny Jehova ka dedera sy laza ny anaroriany dia oten'Andriamanitra mandrakizay dia tsy horitra mandrakizay ny fitiavanao an'Andriamanitra ary Jesosy Kristy ilay Andriamanitra ilay manolotsainanao tsara indrindra eo anilanao foana naroviana dia maherezy tompony anao mandrakariva dia tonga vasody andro malaza amen. Telopolo taona namirona ny radiana evidrinao izao na ibaly vola dia faly koa ny tena satria anisan'ny nandray zava-dehibe tamin'izany famoronana izany ny tena satria afatra avy amin'Andriamanitra raha teo moa ny irany fironina isaorana lehibe tokoa Andriamanitra amin'izany satria fitaovana lehibe tokoa ibaly vola tamin'ny namoronany an'ireny iray ireny ny tena moa dia anisan'ny nandray anjara tamin'ny firana izany hira izany dia nahatsiaro tokoa fa miasa ary Andriamanitra dia tena miasa amin'ny alalan'ny hira isaorana izy ny fanahy masina amin'izany ary ho anazy ny voninahitra eto dia mankasitaka ny baly vola ary manantena sy mino fa mbola itoy foana izay fitantanan'Andriamanitra sy Jesosy zay amin'ny asa ho avy rehetra mbola atao izay mety mbola lavitezaka ihany tsy mifarana teo akory fa isaorana an'Andriamanitra sady hoe ao izay zava-bita rehetra ka engany ho lava ihany iainana ianao amin'izany asa izay nanatso ny tompo anao izany isika rahalahy dia fitaovana ihany ary mino aho fa fitaovana mahomby sisa engany ka mba hisy vokatra an-trano izany asa fikelezanaina ataontsika izany na dia mikelaina faly sika Andriamanitra tsy manadino tsy mahafoy izay vitantsika ety dia mankasitaka indrindra baly vola ho an'Andriamanitra ilay ny voninahitra misaotra betsaka. Dimy amby telopolo taona zay no nanaovanao asa famoronan-kira izay men'Andriamanitra talenta ny men'Andriamanitra anao misaotra n'Andriamanitra lehibe amin'izany fanomezam-pahasoavana nomeny anao izany misaotra satria na dia marary ny adina atrehanao tamin'izany mbola teo foana ianao mbola niatrika foana ianao mbola namoy fotoana namoy zavatra rehetra ianao anatanteranao an'izany misaotra n'Andriamanitra lehibe mety sy manantena fa mbola itoy izany satria izany no nandranao an'Andriamanitra anao ety hoe fitao ny asanao amin'ny CFF dia ho alaiko ianao dia manantena zany fa mbola anatanteraka n'izany mandrakariva ianao dia mankasitraka ny CFF rehetrarehetra koa niaraka nandritran'izay fotoana izay dia mbola hiaraka foantsika satria izay nefa voadina atao hoe mandrakizay ny fanompona an'Andriamanitra.
félicitations pour tes 35e longues années de bonheur, de tristesse, de joie, mais aussi d'amour. Je te souhaite le bonheur et que tu puisses continuer et que tu sois toujours avec nous. Mais ne t'inquiète pas, quoi que tu traverses, on sera toujours près de toi. Bisous. Salut papa. Joyeuse fête de tes 35 ans, de tes 35 ans de création de chansons. Je vais être franc avec toi. Tu sais très bien faire ce travail. Et aussi que Dieu te bénisse pour que tu continues et pour que tu fais mieux que tu avais fait. Et merci à toi pour ces chansons et j'espère que tu continueras comme ça. Zao dia asaitsika ampitiavana indray indray aman-drem-bitandrina Rakoto Hasimbola José Alain Hyacinthe avy eo amin'ny FPVM Malapany Kristy Ambomandroso Ambohimanga. Izy indray no hanolotra antsika ny raha manaraka raisina ampitiavana ianao ray aman-dreny. Soratra tompoko manao ana daholo nareo sangatanana re soratra tompoko ianare tsy ho lavarisaka satria somary efa ariva ny andro talohany nandehanako nakaty tamin'ny marina dia naheno vaovao tsy dia tsara tao am-piangonanay satria ny mpanao lavadranonay rehefa nysotomo manontady dia tapaka notady dia nilatsahan'ny vato tao anaty lavadrano heureusement fa tsy tany amin'ny lohany fa tany amin'ny tongony dia tataka be ny tongony rehefa avy naheno zany dia natsiaro hoe mandalo rangany aty tany ary matsiaro hoe ratsy mibebaka zany ka anatin'ny fotoana tsy apozina dia mety mandao atsika ny tany sandrindra no any tanana anao androany hoe raha tonga eto tsy hanotrina fotsiny tsy hanohana fotsiny fa andao koa hibebaka hiverina amin'Andriamanitra nina hoe tsika androany hibebaka hiverina amin'Andriamanitra rehefa nisy taona mba natsonana atao hoe name karazana toromarika ho an'ny CFF tamin'izay dia nisy raha nabavina nantona ana dia fantatra hoe izy iny mibary vola hozy izy dia aiveo za tena mbola tsy nahita mibary vola ary tsy nahafantatra azy mihitsy hatramin'izay vao tamin'ny herintaona zany vao nahafantatra anao fa dia hifonako rahalahy zay efa afantaran'izay dia nitantara teo izy hoe ino izy izy tonga maraina tonga arivo tsy tapaka mihitsy iny amin'ny famerenan-kira mety ehaka aloha ny zoko bary volany amin'izany fa ny nandona zoko bary vola dia ny fitenenana hoe misy taona hoany ianao tena mandeha tongotra na alina be ary marina ve zany sa tsy marina ny CFF za tamin'ny tantarainderana vavy an'izay tsy nahateny tsony dia zao ny tao anatiko hoe jesosy iny rahalahy iny anisany napiditra amin'ny fanahiko tany an-danitra tamin'ny hira zay nataony tsy alamainy vavaka jesosy mba jereo manokana ny fiainany sy ny tokantranony mahita rahalahy bary vola hoe valim-bavaka ao atsika ny androany ahafany maneho fitiavana anao tena tiana be anao sy ny ankonanao miraro ny sosiny tsara rehetra sambatra ny vadinao manana anao satria lehilahy endry matahotra an'Andriamanitra ary sambatra koa ny zanaka mba jerevy kely izy raha matoa tsy mahita ohatra ny itsony ianao eto ambonin'ny tany tokana tany mety ehaka ho azy ireo amin'ity androany ity raha tsy nandalo an'izany nefa zoko bary vola dia tsy nahasoratra nyreto hira ireto reto le hira endrasanareo fatratra mihitsy ny hira voalohany dia ny hoe adim-panahy ao aorianany adim-panahy dia samy hiverina sy hody ao amin'Andriamanitra itsika ny hoe modia dia hiverina amin'Andriamanitra itsika rehetrarehetra ny angatahana aminareo aza iraina fotsiny fa tena tovy amin'ny fo ray manontolo mihitsy tapitra eo ire dia izy vavaka foy ataoko dia miditra amin'ny faharoantsika hoe rayo mamela ny elokondao CFF ka aloha irao zany hery zany ho an'i Jesosy Kristy tompo zao
afaka mivavaka ianao na manaty-panao anatin'izany hira zao. teny mba lefaka sy tambitamby no nandrasany zany zay tao reseraty kanjo daroka mafy sy teny nandratra tambiny avy any sy analadilaty tsy fantany mantsy fa misy anoany mijery ty zany zay felotore andrasako ihany andrasako eto andrasako foana nabila oleo Hanasi jani
Ulala sana baraka fakaye Sana jumbi baba bwana mfanzi kutuyana Awa kukunda sama chana tena tikuyana Bibele novo Nauna bufina nukuti yana Utifemi tala Apiza ireuti chanata Bamuti zanako Miadanao itirai tianawe Erikiafo natoa itana Tiadino kuma jakiza Simbamiu vanifiti abaku sawanere fati tenatie azilalo sanyana sanako manateno fau diana Rahatukai veri na chamunda Lafia na babonza numari kalawe Abasunu asagotwana Rahatuka ideri na chamunda Lafia na babonza numari kalawe
lambasono asa lotroana valete zalo iriza watsuiza iada sotra toko tehaka mapeo any CFF ao anatin'izay hira anankiray izay iza no olana tsiaro hoe mibebaka rehefa nihirany CFF amin'ny mandeha amin'ny radio atsangany an-tanany tena mandona nisy fotoana ozy izy zokom-barivola hoe misy hira amin'ireo tsy vita mihitsy fa mitomany foana izy dia izany ndray zokom-barivola rehefa mihaino hira anao a ty hira anankiray fahatelo ty a nabebaka mafy izy io tezitra tamin'ny fiangonana fa mafimafy loha kely ry zareo tamin'izay anteny hoe za rangatsy anao ntsony mantsain'i Jesosy fa sady efa milany freno rehetrarehetra dia ny feokirany telefonako mantsy a io raha io mamelany eloko dia rehefa nandeha dia nitomany be atao anaty fiara hoe Jesosy mamelany eloko fampanota fa raha tsotra azy ihany koa taloha fanatsoanao sy ny fidinao tia hira anankiray hoe raha io mamelany eloko manasa antsika rehetra hitsangana hivavaka tsika ao anatin'izany hitsangana tsika rehetrarehetra hivavaka so dia vizaka iondrika hivavaka tsika ao anatin'ny vavaka tonga dia andeha ny fekira dia mandeha ianareo mily vavaka tsika sotra indrindra Jehovah Andriamanitra ray tsy avelanay andany foana zao fotoana zao matsiaro tsy mendrika ianao zay Jesosy manota foana misy fotoana nge zay tezitra aminao mihitsy manontany tena hoe fa inona koa ny antony zao sao dia mba tsy tianao ary a matolalovany zao ady zao misy fotoana te hiala amin'ny fanompoana satria ohatra matsiaro mafy loatra Jesosy fa misaotra anao fa teo fony ianao tsy mba olombelona ianao ka anadiny Jesosy sapanay ny alalan'ny zoko-barivola tamin'ny nanoratra ny tonontonkiry tony no lalova ny ady rehetra tamin'ny fiainana Jesosy ary misaotra anao nampandalo zany mba nahafahany diapeny nanoratra n'izany a mba hokalonay sy bebanay eo anatrehanao ankehitriny aneo fitiavana izay ifona aminao mihitsy ny amin'ny tsy fahaizany amin'ny fanohana sy mifankatindra indray Jesosy avelany manjenjeny ny rahalahana indraindray na dia nony amin'ny fanohanana andro any a dia asehoanay fa iray ihany izay ao aminao afaka mifanohana ko dia mamindra fo aminay Jesosy a mamelany elokay ny amin'izay rehetra nataonay a ka tsy mifanaraka amin'ny sitraponao raha io mamelany eloko samy mamerina izay nytelo hoe raha io mamelany eloko raha io mamelany eloko raha io mamelany eloko sotra Jesosy taovy amin'ny fonao ny tananao a dia eto amin'ny Jesosy mihitsy ny fiainany no androany miantora amin'ny Jesosy raha io mamelany eloko dia mamindra fo amin'ny toandroany Jesosy Africa, Jesus,
misy tomany lavisa akaikina olo tena mahatsara isa irakatany fokotsy alaminao efaramiotinyanapo azitsony moa mayatsare anoni jarira Alelino Jesosio Sabisi Azwata Saberi Mitsuya Tena Pena Jana Akuta Fabia Irarana Padativa Amosi Petulatina Upanja Kisa teka mafy eo an' jesosy raha natsiaro fa nandonanao zay ira mamelany elokizay a tia-pamaranana mba zay nira farany a zay atotro anareo a manasanao andao ifanoantsika io ny rakotra mandona io avelany io tsy hividimbola akory ny tonokiry fa andetsika anoana ny zokom-barovola mandre mandeha ao anatin'ny fiainany a ao anatin'ny 5 amby 3 taona nafahantsika manoana azy a manasanao anatin'ny ty hira anankiray hoe rivelona antany a mandalotsika ty atany a tsy tsara vera mba mifanoany e zany sa tsy zany e veloma daholo nareo dia amin'ny manaraka andray samia tahin jesosy amin'ny rarisoanao zokom-barovola ho tahin jesosy anao sy ny ankonanao tsy katikati raha tongotra tsony fa efa mba andeha vevity amin'ny manaraka sotra toko sotra jesosy dahoaly rivelona tany
divadiva ifarana ny fotoanantsika tompoko lasy tompoko vavy ko tsy hainay tsy hisaotra an'Andriamanitra noho ny amin'ny nahatanterahana n'izao fankalazana izao ary dia misaotra anareo indrindra ihany koa. Misaotra ny ray aman-dreny dadan'Andrianatoandro Jean Josepha, misaotra ny Brofoibe, misaotra ny fiangonana reniny Braony fiangonana reniny Taninanandrano, misaotra ny firaisan'ny Sampana, misaotra ny Dekona Piany CFF, misaotra ny Braony CFF sy ny mpikambana rehetra, misaotra ny solitenan'ny Sampana rehetra, ny mpanohana hainao anjery, isaorana ny radio Fio Tazantsoa 5 teboka enina, ny mpiara-miasa ara-pifandraisana eo amin'ny sary sy ny feo Real TV, TV Plus, isaorana ny mpanohana teo amin'ny haingon-tsehatra, ny orinasa ny orinasa Love Story, ray aman-dreny Fauvin, Rahalahy Michel, Rahavavy Fifaliana Iaviantsoa. Isaorana ihany koa ny orinasa Alalinina teo amin'ny Elobox izay nahafahantsika nampita ny firarian-tsoa ho an'ny mpiara-vola mianakavy. Isaorana ny NUTA teo amin'ny Photobouf nahafahantsika nakasary mba ho fahatsiarovana ihany koa ho an'izy mianakavy. Teo amin'ny fampitaovana ny talen'ny radio Fio Tazantsoa nanomea andreo écran anankiroa ngeza be ireo nandefasana ny tonitira sy ny sary ary indrindra koa nandefa mivantana an'izao lanonana androany izao. Isaorana ihany koa ny Sampana Afafi atoko-pihira fanasin'ny fifoazana izay nampitaovana tamin'ny alalan'ny estrady. Isaorana ihany koa Andriamatodicom nampitaovo fana ihany koa tamin'ny alalan'ny estrady eto aloha eto. Rahalahy Toty sy ny filohan'ny FCF Iandry nanolotra ny jiro, ny fanamafisam-peo Zokifity teo amin'ny fampitana ny tonitira ny CFF Toty nanolotra marque-page fanomezana natolotra ho an'ny namana Fifaliana Iaviantsoa. Teo amin'ny lafiny sary sy video Zokitsoa, Zandry Fanasina, Zandry Mixa, Fafamivady, Zoky Nirsosy, Zandry Itobiantsoa. Ny nanolotra ny gâteau isaorana ny pâtisserie Cassis Gourmandise, pâtisserie LM. Ny mpikirakira ny zava-maneno izay tarihan'ny Lantorandrianatoandro isaorana be da be teo amin'ny lafiny teknika. Tsara mampafantatra antsika fa matoa ny aina tahaka andreny ny hira izay noforonin'ny Zokibarvola dia izany Lantorandrianatoandro izany no namorona ny feon-kira rehetra. Tsy haiko ny tsy saotra azy manokana satria antsoina andro lanto dia tonga antsoina alina dia alina, na dia tena hoe maro dia maro aza ny adidy amanandraikitra sahany dia mankasitraka zandry fa tena tianay ianao dia misaotra indrindra. Ao amin'ny lafiny teknika koa dia misy an'ny Rija Maxona, izy no nikirakira an'izay lafiny teknika izay isaorana be da be anao Zokrija tamin'ny fiaranana anampy tamin'izay rehetrarehetra izany. Isaorana mpitendry Lainko mankasitraka se. Isaorana ny mpampianatrira saotra Teo saotra Saki aizy izay lasa nandendehany izy mankasitraka tompoko. Tsy alavaiko ny fisaorana satria dia maro ny andro efa alina ary indrindrandrindra isaorana ireo mpanohana tsy lazaina. Misy maromaro nanohana fa nyteny izy hoe aza lazaina ny anaranay dia isaorana indrindra tompoko. Isaorana Madame Nadia Dekona Pia nanota ny invitation rehetrarehetra mankasitraka tompoko. Izany rehetrarehetra izany dia ho voninahitr'Andriamanitra ka dia mankasitraka indrindra tompoko. Sao dia mbola misy hira vitsivitsy izay anasantsika an'ny filohan'ny CFF Ralijaona Andria Velombola José mba
handray ny fanolorana ny hira manaraka izay vao tena hifarana ny fotoanantsika. Makasitraka indrindra tompoko makatelina tompoko. Misaotra tompoko na me fitenenana na efa faraparany ara dia mbola manonona ny fiadanan'ny tompo ho amintsika ihany. Andehantsika aloha hitehaka mafy be ho fisaorana n'Andriamanitra. Ataovy ambony ny tahana anankiroa ho hitan'i Jesosy. Tehaka mafy be tsika amin'ny tahana anankiroa ambony. Misaotra tompoko, misaotra tompoko, misaotra tompoko. Raha tsy diso zava-dehibe tokony tsy ho adino ny misaotra ny tonian'ny fifoazana. Ny fifoazana izay tonga manatrika atsika teto ihany koa. Andeha mba ho tiafatsika izy ireo sy ao ihany koa reto ny ray aman-dreny rehetrarehetra akoatra ny zany be dehibe izy ny 3FM, ny RMM, ny staff. Zay moa izy teo, zay zany rehetrarehetra zany. Dia famaraparana ny fotoantsika ny hira maranantsika azy dia ny hoe tena tiany ianao. Tena tiany izy ianao? Tena tiany izy ary rehefa tena tiany Jesosy ianao dia andro soa foana ny fiainanao. Sa tsy zany? Andahorantsika ary hiteny hoe tiany Jesosy ahako noho izany andro soa ny fiainako. Isa 2 3. Marina aminao anefa zany satria raha niain'ny hira teo tsika dia za tena izy ahako hoe matsiro zany. Iza mba nahita tsirony iza nahita tsirony no iza nahitanao tsirony. Tena marina noho i Jesosy. Fa raha tsisy an'ilay fitaovana nasainy nanoratra an'ireny hira atao nasainy nanoratra an'ireny hira ireny tsy tonga tety zany. Iza zany nahitanao tsirony aloha voalohany? Bary vola ary eo anatin'izany noho ny famezam-pahasoavana nomeny Jesosy azy dia nahazo tsirony ny fanahinao, nahazo haim-panahy ianao ary indrindra mitombo finoana ianao. Hitantsika tao anatin'izay tononkira noforonony teo no irain'ny CFF teo fa le izy koa nandringa ihany aloha tsy natsiro le izy raha tsy ny amin'ny bary vola efa fantatra iny. Fa raha tsy izy ny hira azy ary mba tehaka mafy be ho an'ny CFF. Fa i bary vola afaka miara-mihira amin'ny rehetrarehetra tany fa finidiny manokana ny ampisehoana ny talentany izay nomeny Jesosy azy mba hiaraka tamin'ny CFF. Noho izany andehantsika hitehaka mafy ho amin'ny bary vola sy ny CFF miaraka. Ataovy mafy moa ino ary ny atongavany eto tsy hifaly ve? Misaotra tompoko, misaotra tompoko. Tena tiany ianao andro soa. Zay aloha ny hira ho atao. Aorinan'izay misy olona efa amin'ny vidéo fihazonana vavolombelona fohy kely atao eo ahinonao ny tantaram-piainan'izy ireo sy ny nampiova foan'izy ireo tao anatin'izany hira noforon'ny bary vola ary no hirain'ny CFF. Zany rehetrarehetra zany mazo haim-panahitra any. Mbola misy foana ny sakafo mazotoa mihaino mihinana zany amin'ny fanahintsika rehetra. Misaotra tompoko.
Avinao vai tsy madikondray atrany matoky azy anao mino fa isy fiaina vaovao le mavakao anao takany tsy foy fa mahavotsy mavotsy anao Madinyanao Nate Yakuma Desiana Siku Nata Resizani Resizani Fawo Anati Dena Wana Nozaka Infante Senizani Titi Titi Mari Mari Aranyachani Hiro Vavaka Hiro Sentunga Nasamitu Mari Nate Yakuma Desiana Siku Nata Resizani Fawo Anati Dena Wana Nozaka Infante Senizani Aranyachani Hiro Vavaka Hiro Sentunga Nasamitu Mari Fapanjinotrani Laray miatsona Malandakana Tsy fumbisany Mbola tsy miova La teny mamy Nambaranoana Tena tiana ianao, tena marina izany. Samy mahatsapan'izany tika rehetrarehetra. Misy faniriana sy fangatanareo tonga ety aminay hoe mbola mila le clé USB sy le boutitira. Voaray tompoko ny fanirianareo hiezaka hanatanteraka an'izay fanirianareo izay zahay hanota boky maromaro. Efa tena maro tokoa ny natota fa maro be koa tsika dia tsy naharaka le izy dia ialana tsiny tamin'izay lafin'izay fa mampanantenanareo kosa nefa izay fa ho tanteraka ny fanirianareo ho tonga ny ampelantananareo ny clé USB ho tonga ny ampelantananareo ny bokitira orenareo ao amin'ny radio fiotazan-tsoa rehefa vita izay rehetrarehetra izay na any ambikambana izay anananareo ny larana finday dia afaka miantso an'izany nareo na ny mpikambana izay mahafantatra anareo koa afaka mampandre anareo fa efa vita le izy dia mba samy hiara-paly avokoa isika rehetra hiara ihanoka amin'izany hira fibebana fanoloran-tena ary indrindra ihany koa fanompona an'Andriamanitra izany dia mahereza tompoko dia mankasitraka saotra indrindra tompoko.
Fortuna tamniran apsai satu katsofa kati natitra atau tahun titra rir farid sasanya Fortuna tamniran apsai satu katsofa kati natitra atau tahun titra rir Farifa lain ira mengkoral si fefa ap saya tiwatu nganyat fana dan katun na tungaban ramas tiwafena anin na sawatarit tirefa manden ira si fefa omertisia pira kiria kuerite teman ngam gira si fefa tarit telasa nitra si fefa Yesuatan Jesus ya, nanti siapa fulan amor maira, sen fitsun se fefa, sen amor sa fana. Lasu anori super fula, te utai nade matra trana ne naro e famena ka, te tumbun talita siana nano, tan maf siana nano, bat siakan satu pemaro, lasu ndin rawan. Na mpivanazana tamin'izay se fefa tany dia nisy taona nyzany tena tsy nanao mihitsy tsika nandritry ny taona izay fa le hira ampy izay iny tena nanova fiainako satria tena tao anatin'ny mitony-kiram-panahy iny zany hoe tia ilay zanako hiverina amin'io satria mandeha teny amin'izao tontolo tsy teny amin'izao tontolo izao teny ahako nanao fanao izao tontolo izao kanefa nisy tanan'Andriamanitra mitsotra indray ny teny anao ny hiverina ianao ampy izay ireo rehetrarehetra fanao izao tontolo izao dia izay nisoraka ny tantafariparivolo sy tantafary izany fiantsona anazy isoraka anazy satria izy nampiova indray atao anaty izay tony-kiram-panahy izay tena zany tena hoe torotoro ny fo satria tao anaty fahadalàna sy rendrarendra fanao izao tontolo izao ianao miova ny verina dia anompo an'i Jesosy mandra-pialaka ty tafanalovan ty izy anafiatrana mandrakariva afahako manompo anazy atao anatin'ny CFF dia faly miarahaba ny zokom-barivola na tratra ny fahadimy amby telopolo taona namoronana hira fiderana an'Andriamanitra zava-dehibe fampahirezana ny vahoaka an'Andriamanitra tokoa izany hira fiderana izany ary raha ny tenako manokana dia anisan'ny hira anankiray izay mamy sy mampahery ilay hira mitondra ny lohateny hoe Andrasako eto izay noforoniny izany mpanompon'Andriamanitra izany ho anahy rehefa misy ady atrehany iny eo amin'ny fiainana dia miaino amin'iny hira Andrasako eto iny ary dia tena hita mihitsy hoe mitsotra ny tanan'Andriamanitra mampahery anao mitsotra ny tanan'Andriamanitra izay mitondra fitahiana ho anao eo amin'ny fiainanao. Amin'izao 5 taona namoronao hira izao tantafariparivolo dia falo fonay satria mbola zao natoy anay dia le hira noforonao ny tena tsaroko ary tena misy anandona amin'ny foko dia nahafatesan'ny dadanay zany tamin'ny oktobra 2006 namorona ny hira io ianao Andrasako eto tamin'izay mbola tsy hainay le hira hoe lohateny le hira mihitsy zany tena tsy hay hoe Andrasako eto fa nangataka tamin'ny CFF tamin'izay hoe misamboaravoara tao satria tena hita hoe maty neny maty papa ny tena tsy anasa ny fiainana misafotofoto fa io zany tena hita hoe Jesosy zany miany mpanompony dia zao mampahery anao sy ny ankonanao mbola hitombo talenta mandrakariva amin'izay hira noforonao satria hita tena mandona fon'olona ary miverina any amin'ny olona reny hira rehetrarehetra eny dia tahiny Jesosy ianao mahirezatra fa Jesosy rehefa nifidy anao sy mbola mikarakara anao mbola mpahery fa za manokana tena natsara hoe tena nanana fiadanam-po ny hiran'izay hira izay dia mahireza tahiny Jesosy
Ny hira nisan'ny tena manamarika anazy zany amin'ny hira voron'ny ray aman-dreny Barivola dia ny hira hoe Fasoa Jesosy. Dia rehefa maheno ny hira io aho, izay moa zany mpanao kore amin'ny choral, dia rehefa manao kore amin'ny hira io dia na misy problème ary na tena tsapa misy ary tena mahavesatra le zavatra iainana, dia rehefa mandihy an'io dia ohatrany hoe maniditsidina zany, ohatrany hoe tsy eto ambonin'ny tany zany fa tena mahatsiaro hoe maivana, tena mahatsiaro hoe miala le olana. Dia rehefa vita le dihy amin'le izy dia tena mahatsiaro maivana, ohatran'ireny hoe nisy nitondra nanidina tsy haiko hoe nakaiza ireny. Dia mampahery zany amin'ny izay rehetra mihaino hiran'ny Barivola, fa tena mampahery be ny hiran'ny ray aman-dreny dia mirary an'ny dadabe Barivola mba ahery foana amin'ny famoronana hira, dia aza malahelo fa ny hiranao tena misy fiantraikany amin'ny olona, na dia heverina fa kely ary le izy tena misy fiantraikany be amin'ny olona le izy dia mahereza foana fa Jesosy miaraka aminao. Zay. Ny andro toy izao moa dia toy ny andro ray toazato ary tianio ny fifaliana daholo ka dia anatin'izany indrindra misy mpikambana anankiroa ihany koa anatin'ny CFF, Zoky Arivel sy Zoky Sely anao ny tononkalo izay atolotra any Barivola amin'izao. Angatanareo mba hidina tompoko vetivety. Aiza Zoky Sely dia aiza Zoky Arivel ao. Rehefa lasa izy moa zany kay dia tsy maninona fa afa maraparina fotoantsika ny hira maranantsika azy dia hoe Fasoa Jesosy aorinan'izay velomy. Fa mialohan'izay dia tsy mety ny fosiny saina satria mahatsiaro mihitsiny. Andaotsika aloha mba hitsangana daholo efa mamaraparantsika dia andaotsika hitsangana daholo tsika rehetra ary. Mino fa faly Jesosy matoa tanteraka soamatsara ty androandroany ty, sa tsy zany? Dia nifikisany teto anao tamin'ny aim-panavy amin'ny tononkira izay nisoratan'ny Barivola, sa tsy zany? Andetsika ary isaotran'i Jesosy amin'izay loha fa noho izy na tanteraka an'izany ary matoa tanteraka izao Barivola, matoa tanteraka izao ry tompoko lahy sy tompoko vavy dia satria faly Jesosy nifidy anao Barivola, faly Jesosy nifidy anareo antsika CFF miaraka amin'ny Barivola, ary faly Jesosy nanolotra sakafom-panahy ho anareo rehetra tonga teto. Mino fa hitombo finoana ianao amin'izany rehetra zany, sa tsy zany? Ataontsika mafy ary ny fidaran'Andriamanitra ho fisaurantsika an' Jesosy. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany. Alleluia! Masina Jehova tompony maro, enika ny voninahiny tany rehetra. Amen. Teka mafy be tsika isaorana an' Jesosy atao voarakoram-pifaliana sady mba mitsikitsiky fa efa voky mba falifaly averina fotrany mbola nona ve nareo sao dia tsy sao dia nona zavatra hafa. Andao ataontsika hoe tena voky ny fanahintsika, amentsika voninahitra mafy be ny tompo sady mitehetehaka tsika dia atao ve misaotra Jesosy mifaly, fa rehefa faly any ianao miala ho azy ny devoly sa tsy zany? Tsisy devoly mipetraka ao anatin'ny fifaliana. Zany mampatonga an'ireny tononkira rehetra reny nataon'Andriamanitra ho an-tsain'ny Barivola, navavaka fanolora-tena voady hira ao anaty nivavaka mantsy solona ny hira manko solom-bavaka ihany koa izy ireny. Tononkira ao fiderana, tononkira fifaliana, tononkira fibebahana, tononkira ho an'ny tanin-drazana, ny tononkira rehetra tediavinao nataon'Andriamanitra tao amin'io Davida Barivola io daholo zany rehetrarehetra zany mba ahasoantsika menakavy, sa tsy zany? Atao fiderana makotrokotroka ary ho an'i Jesosy tsika, voninahitra any ho an'i Jesosy rery ihany. Alleluia! Masina Jehova tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Tehaka mafy be amin'ny tany anankiroa misaotra Jesosy sady mitentsika misaotra Jesosy ampifaliana anaovantsika an'izany. Fasoa Jesosy ny titre ny hira
eno tsara ndragny ny tonikiry fa amitsika malagaso any hoe misy noabolana hoe atapidalaka le taka ny sokona nanany bata fa ny zanaka Israely rehefa nienjehany fahavalo avy ao arina ny ranomasina ny eo aloha tapidalaka le sa tsy tapidalaka le izy santiona fotsiny zany fa ny Jesosy tsika dia lay mahery indrindra zay miaraka aminy tsy mba very fa tsy maintsy pandresy ataovy ambony ny tanina pandresy miaraka amin'ny Jesosy pandresy miaraka amin'ny Jesosy pandresy miaraka amin'ny Jesosy ny fisaorana efa be dia be no natao teo fa ny tena ilaina fisaorana dia ny komity ny 530 taona izay nikarakara an'izao lanonana makotrokotroka andro an'izao andao mba hitehetsifatsika mafy be ireo komity ireo tao anatin'izany ihany koa zay nampitola gaga mihitsy satria tsy dia ho vita vetivety zany hoe nikarakara n'iny meday ara-panjakana iny fa teo anatin'ny herinandro mahery kely fotsiny no nitsiry ny hevitra hoe fotoana dehibe io fa hoana dia tsy hisy ve fa tsy hisy tsony eny raha tsy raha oviana indray e dia tao moa nisy ny teny hoe alao fo karakaraina alao fo karakaraina vita somatsara zany hitantsika teo ny pirofo miasy Jesosy tamin'ny alalan'ny madamo Tina tehaka ao madamo Tintsika karakara n'izany rehetrarehetra zany makasitraka tompoko makasitraka atsika rehetrarehetrarehetra fitiavan'Andriamanitra tsy saraka aminao aloha lalana anao foana izy amin'ny fiainanao rehetra aza miala amin'ny Jesosy mahazo mipetraka ianao raha te hipetraka mahazo mitsangana ianao raha te hitsangana mahazo mandihy ianao raha te handihy mifalia ao amin'ny tompo zay ihany ny atsika zay zao raha tompo
takavelu ayanarewe namunza mayelili fufufuzazi ya minuhuta fitamanja iyanitaye Nameo voninahitra an'Andriamanitra ny asa tananao Barivola dia hoe ny tenin'ny tompo hoe zay manome voninahitra aho izy dia ahoana? Tsika rehetra koa tonga teto nanome voninahitra n'izany rehetrarehetra zany ho fideranan'Andriamanitra ny dikany hanome voninahitra antsika rehetra ny Jesosy manomboka amin'ny fiainantsika ho avy rehetra aza matahotra fa tianao izy ary rehefa tia dia tia hatramin'ny farany. Angatahantsika ray aman-dreny Tonia manangam-panajana tompoko mangataka anao mba marana ny fotoana na izany sao dia tsy andradiny teo isaorantsika ny fiangonana taninanandrano ampandrana izay misy any Tonia fara nanome malalaka atsika ny fotoana androany teto amin'ny 4e étage nafahantsika nanatanteraka an'izao fiderana lehibe ny amin'ny 530 taona ny famoronan-kirany izy
Saotra tompoko mitombo fanomezam-pahasoavana rahalahy. Saotra tompoko. Tatabe Barivola zany manomboka androany sa tatabe tafita. Amarana fotoana mangataka anareo mba hiakatra ety Ray aman-dreny Barivola efa mianaka. Reny izy efa mianaka. Voadonany hirany daholo tsika rehetra sa tsy izay? Mandra-pahatonga ny aty dia te afomafy be ary izy. Io ny Ray aman-dreny Barivola. Raha naheno ny tantaranao tao amin'ny radio omaly hariva tena nandona ny foko. Natsiaro ny hoe faharetana teo amin'ny asa fanompoana an'Andriamanitra. Mety nisy tsy naheno nareo fa nandona ny foko dia ny hoe nandritry ny herintaona izy raha niditra CFF dia tsy nanana namana. Izay moa ilay izy Ray aman-dreny? Tany amin'ny Amafy mantsy. Tany any Amafy izy nandritra ny herintaona tsy nanana namana. Dia nitapifipify maka sisiny kely. Dia rehefa hirava ny fivoriana dia ilay miazakazaka be anisan'ny voaka mialoha. Misy fotoana nahalalany olona anao izy dia t-shirt mavomavo sy pataloha maintimainty. Tena hita an'izany nandinika rehefa avy nihaino teo ny tantaranao dia nandinika hoe sambatra ianao Ray aman-dreny fa naharitra foana teo amin'ny fanompoana an'Andriamanitra na nisy nakahala na tsisy tia na nisy nanenjika dia niharitra ianao. Tanteraka ny tenin'ny Tompo hoe izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Ndao te hafatsika be izany faharetana izany. Dia tiako ampaherezana antsika dia ny hoe tsara ny tononkirany tsara daholo ny foroniny fa ndao mba ho alaitsika tahaka izany faharetana izany. Nisy fotoana izy tsisy mpity tao anatin'ny sampana, tsisy mpijery aho izy tao anatin'ny sampana satria ohatran'izay tambola tany amin'ny Amafy. Fa noho nanomboka namorokira ozy dia natsoina hoe Monsieur Barivola amin'izay. Andao ho fahitsika izany fijery izany. Raha misy mbola manana fijery an'izany any anatin'ny sampana any anatin'ny fikambanana rehetrarehetra any ny fotoana tahaka an'izao natoana voaka amin'ny mpanompon'Andriamanitra ny tantarany dia misy lesona tokony ho raisina dia mba ny sampana rehetrarehetra miova amin'izay amin'ny fijery. Farany alohan'ny hamaranana ny fotoana mitsodrano anao Tatabe Davida Barivola. Mbola hitohy hatrany ane ny asan'Andriamanitra. Tsy teny hoe ny famoronana fotsiny fa mino fa mbola misy asa hafa koa mbola ilain'ny Tompo anao. Tahaka izany koa nge ramatoa dia mahefa be amin'ny asan'i Jesosy. Tena mahefa be fa efa fanahin'olona maro no voavonjy amin'ny tononkirana ataonao. Izy dia ao anatin'ny fampiofanana nany ekôly biblika ato anatin'ny FOIB FPVM dia mba hiazakazaka mandrakariva iny eny izy iny miazakazaka moramora eny Barivola mandeha manao ny asan'Andriamanitra. Tompony omba nareo mandrakariva andehanareo tsy ho reraka hiazakazaka fa tsy ho sasatra mandeha ihany fa fiadanana ny eo anao, fiadanana ny eo an'ny ankonanao, fiadanana ny eo an'ny taranakao, fiadanana ny ho amin'izay rehetra anananao. Ndao tsika rehetra hitsangana ambarana izao fotoana nefa mialoha an'izany dia ametsika fitenenana ny Ray aman-dreny Barivola. Nanahoana aloha le nijery nataon'olona mipetraka tetsy fa tsy afaka naketo hoe mba valio kely loha izay alohan'izay fitenenanao Ray aman-dreny. Dahin Jesosy daholo tompoko. Tsy mazaka ilay mijery fotsiny, tsy mazaka fa tratranao tamina dia nanaiky. Teniko dia izao hoe misaotra tompoko, misaotra tompoko, misaotra tompoko, tsy voavaly. Raha i Barivola dia za zany mieritreritra ny tenako hoe epsilona singa kely indray teto ambonin'ny tany
manaiky ampiasain'Andriamanitra amin'izay tiany anaovana azy. Dia gaga be aho hoe ve le zavatra kely ataoko, zavatra nieritretra hoe tsotra tsotsa, tena tsotsa, tsy manao zavatra, tsy mahay zavatra sarotra zany aho, tena hoe tsotra. Dia nahakasika amin'ny fonareo a, tsy noho izaho zany fa noho le fiasan'le fanan'Andriamanitra nikasika anareo, fa tsy zahako, tsy mahay ane zahay. Raha lahatra mpamorokira rehetra bary vola dia gisitra, tsy mahay raha misy fifanana. Fa zao misy eo ambony eo, iny le mibaiko, iny le mamoa, iny le tsy matafandrimanitra. Dia iny naneraka nahavitana ny 5 taona fitiavana, tsy hafanam-po fanomponan'i Jesosy a, fa fitiavana. Raha tena tianao izy a, mahatratra amin'ny farany ianao, ninona midony eo. Misy fotoana malahelo ihany, misy fotoana mitady apiditra marisa, tena napiditra marisa rera mihitsy. Fa rehefa ianao koa hoe ataon'Andriamanitra fitaovana, tsy avelana zany. Ary rehefa tsy avelana ianao, tena tsy afaka etsony ianao hoe nanao inona nanao inona. Izy koa moa zany tena hoe tena tiako zao Andriamanitra zao, satria tena tsy sapako raha nizy ireo vavolom-belanareo farany a, satria efa reraka daholo ny reto namako reto. Reo zanako reo a mbola tsy tany any dokotera, zay nitondra andreo na indray mandeha reo izy ireo, na indray mandeha tondra anareo tany any dokotera, calcium mihoatra dia sosina nify dia manala le nify mihoatra zay. Fa tsy mbola narary, raha narary reo a vavaka ny ataonay, vita lohalika ny ampiasaina, vita. Dia misaotra an' Jesosy hoe ahita le ditongotro makaty sanandro, ahitany. Za mieritreritra hoe mandeha fotsiny aho, ahitany. Dia zao ny teneniko anao hoe raha nompo ihany a, satria ny androany a tsy hiverina intsony ny androany. Zay somary mampasarotiny aho rehefa mijoro mampianatra ireo amin'ny CFF. Ny andro anankiray a zay hijoroako ao tsy hiverina tsomy mandrakizay, ny androany a tsy hiverina tsomy mandrakizay. Dia ny teniko aminao a, araroty ny fotoana kely zay anananao anomponan'i Jesosy, fa tsy fantatra akory ianao na rehefa avy eo ara dia baibay. Dia raha lasa ako a dia tsy hanaiko nareo, dia tahiny Jesosy daholo. Raha lasa nareo dia mba tsy hainao a rehefa ho avy ihany. Tahiny Jesosy tompoko, mahereza daholo. Misaotra tompoko. Misaotra ray aman-dreny, misaotra tompoko. Iara hivavaka isika. Voninahitra anio anao rery ihany, ry Andriamanitra ray, zanaka fanamasina. Ianao ilay tompony tompo, mpanjaka ny mpanjaka, be voninahitra, Andriamanitra tsara, Andriamanitra mana talenty ianao, ka namindra n'izany talentanao zany a tamin'ny mpanompolanao ray aman-dreny Barivola. Feno ny fifalianay androany satria teto ianao, feno ny fanatrianao zao fotoana rehetrarehetra izao, fotoana voatendrinao zao, ka dia nitanterahanao androany a ho amin'ny mpanompolanao sy ny ankohonany. 5 taona no niazaka nanomponanao, namorona ny hira entiny hiderananao, amezana voninahitra anao, nampibebaka olona, nanova amin'ny fiainan'olona maro tao anatin'izany hira izany. Androany izay rehetra mivavaka ho anazy. Io izy Jesosy ny ankonany a, tehirizy mandrakariva eo ambany elatrao, tehirizy eo ambany fahasoavanao, mangataka aminao zay le faharetana tao anatiny teo amin'ny fanomponanao hatramin'izay ihany, mbola ho ampitoerinao foana ao anatiny. Le fanahany fahendrena avy any aminao ataovy mitoetraka mandrakariva ao anatiny. Ny fanomezam-pahasoavana zay hafa namenao amin'ny mpanompolanao, ampitomboy izany Jesosy mba hisehony voninahitra ao. Ka mangataka izay na inona mbola fanirinya zay rehetra fantatrao mahasoa sahaza ho anazy, ka mbola anompony ianao tsy sarany aminao a, tantera ho amin'ny vady aman-janany ny ankonany zany Jesosy malala. Eny na dia misy ara tsy nangatahany taminao, fantatrao fa mahasoa anazy Jesosy io, mba homeo mpanomponao zany, mba tena ho tsapany tokoa
fa tena hafa le nanompo anao sy ny tsy nanompo anao. Izay rehetra koa tonga teto androany, marina fa tena nanohana anazy. Efa naseho anay izany tamin'ny fomba maro samihafa, fa mbola mitodika aminao kosa Jesosy ny vahoakanao rehetra. Be da be ny hira teo nandona ny fonony tsirairay avy a, raha mbola misy ny vavaka tiany atao aminao. Ilay ray minitra monja samy anonona an'izany any am-pona tsirairay avy zany. Mangataka aminao zay Jesosy a, makanisy any akaiky mimpanomponao tsirairay avy, dia mba mianoho ny vavaka asandratra aminao. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy malala. Dia petraka feny eo am-pelantananao ny fiainana rehetra, ny lalana le ampanomponao rehetra raha ody izay miala eto. Ialo avy lalana ireo ny anjelinao sy miaramilanao hitoby manodidina ny tsirairay avy a, tsisy akitika na mpanendaka na mpasinao sy tomahery, ny asan'ny devoly ny asan'ny satana rehetra, tsy anakery tsy anapahefana ireny. Fa ianao ny elo lalana nay tsirairay avy a, ho fifaliana ny ionanay any atokantranonay, dia homan'ny fo amam-panahanay amin'ny fanasana lehibe izay anasanao anay rapitso iraisanay latabatra aminao. Misaotra Jesosy malala, misaotra tompoty. Rainay ozy any an-danitra, ho amasinina ny any anaranao, ho tonga ny ny fanjakanao, atao any sitraponao ny ety atany taky ny any an-danitra. Meo anay an'io ny alina sahaza ho anay, ary mamelany elokay tahaky ny namelana izy meloka taminay, ary sa mitondra anay amin'ny fakapanahy, nafahanay amin'ny ratsy. Anao fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Raiso ny tsodrano izay ho tononona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Hitay anao ane Jehova ka hiaro anao, ampamirapiratra ny tiavany aminao ane Jehova. Tsy taky mifamirapiratra izao tontolo izao ane izany, fa mifamirapiratan'Andriamanitra izany no aseho any anao ka ombanao izy. Ilay Jesosy Kristy tomponao, ilay zokinao no mbola miteny aminao androany manao hoe mandehana amin'izao herinao izao, mandehana ho ny tompo, ataovy ny asako, ataovy izay rehetra ny rahako anao, dia ho hitanao tokoa fa tena ho ataoko samihafa ny manompo anahy sy ny tsy manompo anahy. Ny vavan'i Jehova no miteny an'izany aminao. Dia mandehana, tanterao ny asa fanomponao, tanterao izay rehetra ny rahako anao, fa na ohatrinona laninao ny tompo honerako rehefa miverina. Ary izay rehetra vitanao ataovy amin'ny fo, dia ho hitanao fa le Jesosy tomponao manome toky ianao, fa ety ianao, dia ho valiana izany. Ary efa rahatr' izay miala ety ianao, fiainana mandrakizay no maniny ho anao. Ho tanteraka tokoa ane izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Voninahitra ane ho an'Andriamanitra ireny ihany. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, endriky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Dia samy hotahiny Jesosy daholo tsika rehetra. Makasitraka tompoko, makasitraka tahiny Jesosy daholo.